Fay sy boka, hoy i Harikanto. Teto no niatomboka ny tantara iray. Dia ilay minitra voaloha nihaonanay. Tsy mba teny Andavamamba na tsenaben'Isotry fa sary sendra hitako tanaty Facebook. Rehefa mba nikaroka ny sary Jean Mur, izy aloha dia manja e, ary fotsy ny fihodirany. Karanarana endrika ary tena tsotra volo. Dia ny sary sy ny rantiny nomeko fo daholo. Teo aho valalanina naminavina fatratra latsaka ny sento. Ny dingana voalohany, zao aloha no mety e, aleo izy azo tiako. Nandefasako arahabaina, nampiako sary kely maneho fitia ankolaka. Kanefa ny ao anatiko efa maika ny hanambara sy dodona ny hamboraka. Tsy ela dia nandefa ny setriny arahaba avy eo nanadihady. Namaly am-pitsikiana fa notsindriako mafy hoe izao tsy manambady a! Izy koa nilaza fa mbola tokan-tena sy tsy rototra amin'izany. Ka hoy ny ventso adalako, Rahoviana aho ry tiako no mba afaka mankany? Tapaka amin'izay fa andro alatsinainy no hihaonana voalohany. Dia mitondrà sakafo hoy izy fa lamba hipetrahana no afaka hiantohany. Teo aho vao ketraka. Inona ry lanitra ny zavatra hovimbiniko? Sa ho ataoko voanjo? Ampiako bononoka? Angamba tsy ho tsiniko e. Dia. Nony alatsinainy ary, teo vao samy vahotra natahotra hifanantona. Na hatramin'ny vavako ilay vonona hanambara aza zary toa nikatona, hany fara-heriko noraisiko ny tanany no sady noarabaiko. Izy koa namaly, izao salama tsara fa ianao no tsy haiko? Dia. Niodina ny ora, tonga ilay fotoana sy ny ora fihinanana. Natolotro ireo entana sy vatsy izay mba neto, navoaka tandambanana. Teo izy vao gaga hoe, toa hafahafa fofona ny zava-nentinao? Bononoka avy any Ampefy io, hany fio aloha no misy sy vokatra amin'izao. Dia nihinana tsy fidiny izy ary hitako sy tsapako ho tena kivikivy. Izao kosa etsy ankilany maka hery fatratra mandrisika azy etsy izy. Hano akia malala, sakafo mahasalama io hoy aho mandokandoka. Nefa izy efa tsapako leo tsy te hitelina ilay tsiro bononoka. Dia izay ilay fihaonana fa nanomboka eto kosa no nahakivy ahy. Nataoko tia anao hoy izy mba hanolotra tacos na hivimbina pizza. Na bebe anay aza tsy nanome anay ireny, hoy izy nanafoka. Izao angaha kisoa sa heverinao ho inona no omenao bononoka? Hoy aho hoe, izao ary malala, aleo amin'ny manaraka ovaiko ketapotsy ataoko iray lovia. Izy angaha namaly fa izay hafatra nalefako dia nataony vue. Niverenako nalefa ilay fitoriam-pitiavana fa sao dia mba ho ekeny. Teo aho vao ankina niakatra hafanana fa hainy bloquer-ny, hoy Arikanto.